questions in French, so would you please excuse that? Quel est le but de votre objectif, le but de votre visite ici à Madagascar? So what is the target of your visit here in Madagascar? Mục tiêu của chuyến thăm của các ngài đến Madagascar lần này là gì ạ? À, lần đầu tiên thì cho tôi được xin cảm ơn các cũng như là các báo đã dành thời gian để phỏng vấn tôi và các thành viên trong đoàn. Mục tiêu chuyến đi của chúng tôi ấy, chính là để mà tăng cường cái quan hệ hữu nghị giữa hai nước chúng ta. Đó là một cái quan hệ hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Madagascar. Thứ hai là chúng tôi cùng nhau để cùng với các đồng nghiệp chúng tôi đây là chúng tôi trao đổi kinh nghiệm trong công tác lập pháp của Quốc hội giữa hai nước, cũng như là những vấn đề liên quan đến việc quyết định đến những vấn đề quan trọng của đất nước và tăng cường công tác giám sát về cái thực hiện pháp luật của Quốc hội hai nước. First, I'd like to thank you for being here, for your interest in our talk today. Ok, misaotra anareo zany a tonga eto androany a ary misaotra anareo a amin'ny fitiavanareo ahafantatra hoe ina marina ny zavatra nodinidinihanay a zay andro vitsivitsy nahatongavanay teto Madagasikara zay. The purpose of our trip is first to further strengthen the relationship between Madagascar and Vietnam, a relationship which is traditional and long-lasting. Ok, manaraka izany a dia raha atao amin'ny teny tsotra zany a teny fohy ny teny lava dia ny anton-dianay dia ny anamafy a ny fihavanana zay heverinay fa nisy ary tenanay fa mariny zany a nisy teo amin'ny Madagasikara sy Vietnam fa hatramin'ny ela be. And the second is that we take this opportunity to discuss with the members of the parliament of Madagascar to talk about, to exchange views and experience in the areas of legislation, in making a decision on important national issues, and on how to enhance our oversight activities. Ok, dia anisan'izany koa zany a ny dinidinika zay tsy maintsy nataonay zany a am'ireo rahalahy a solombavambahoaka malagasy a nandiniana hoe ina daolony a ny zavatra mety azo iaraha-miasa amindreo firenena roa reo a dinika koa zay hoe inona ny olana de inona ny vahaolana azo atao a de indrindrandrindra moa zany araka ny efa voalaza hatramin'ny voalohany a ny fiaraha-miasa tokony ho atao a am'ireo a andiana solombavambahoaka roa avy amin'ny firenena roa samihafa ireo dia Madagasikara sy Vietnam. Và cái mục tiêu thứ ba của tôi là chính là để mà tìm hiểu để mà tăng cường hợp tác kinh tế. So that the two-way trade volume can go much more than the current 16 billion US dollar. Dia anisan'ny zava-dehibe voadinika atao koa zany hoe inona no hevitra isian'ny fifanakalozana ara-ekonomika sy ara-barotra ao amin'ny Madagasikara sy Vietnam ka le chiffre na tsy haiko firy mille dollars izy teo a zay misy ankehitriny dia mba hitombo a avo roa na telo eny a aorianan'izao fihaonana arak'asa zay atao a entre ny parlementaire vietnamienne sy parlementaire malagasy izao. 16 million. 16 Million. 16 millions de dollars zay ho ampitomboana zany fa zay zany a no tratra zao hatramin'izao ny fampararana ara-barotra entre Madagasikara sy Vietnam inona no fomba anatsarana azy. Zareo ve liana amin'le ZES Madagascar? Inona ZES? Zone économique spéciale. So are you interested in special economic zone of Madagascar? Are you aware of the existence of this system? Thế thì các ngài có quan tâm đến cái vấn đề các khu kinh tế đặc biệt không ạ? À, đúng là cái khu kinh tế đặc biệt là một cái yếu tố rất là quan trọng, nó là cái động lực kinh tế phát triển cho mỗi đất nước, cho nên việc mà chúng ta xây dựng các cái khu kinh tế trọng điểm ấy, và thậm chí là những đặc khu, đó là một cái yếu tố hết sức cần thiết để sự phát triển kinh tế thị trường. I agree that the special economic zones are very important and they are momentum for the economy, and the establishment of such zones are very important for the development of the market economy. Zay dia mahafantatra marina ny fisian'izay ZES izay, ary fantatra fa zay no structure de base iangana amin'ny fampandrosoana ny firenena anankiray, ary miasa fantatra iraha teo zany dia irahana miasa ny anatanteraka ny fampiharana izay ZES izay miaraka amin'ny ireo parlementaire malagasy na. Và hiện nay thì chúng tôi ở Việt Nam ấy, kinh nghiệm Việt Nam ấy thì chúng tôi đã xây dựng tức là khoảng hơn một chục cái khu kinh tế và hơn 3.000 cái khu công nghiệp, và hiện nay chúng tôi đang xây dựng ba đặc khu kinh tế trọng điểm và đang bàn để và hình thành, đó là ở Vân Đồn, hai là ở Vân Phong, thứ ba là ở Phú Quốc. In Vietnam, we are now having 10 special, more than 10 special economic zones. Zay ao Vietnam dia manana zone économique spéciale 10 farafakely. We have about 3,000 industrial parks. No zay dia manana eo amin'ny 3000 eo farafakeliny karazana système ohatra zay tenenina zay. And we are now establishing three special economic administrative zones. Ary manana fanindrindra na efa an-dalana mpametrahana mihitsy système zone économique anankitelo any Vietnam. This zone are in Vân Đồn, Vân Phong, and Phú Quốc Island. Vân Đồn, Vân Phong, Phú Quốc Island. Fanontaniana koa zany, zareo ve vonona andray anjara amin'ny fametrahana zone économique spéciale aty Madagasikara? Dia sehatra inona no tena mety? So are you interested in helping the Malagasy people setting up the SEZ? SEZ here in Madagascar, and in what domain can you contribute to the establishment of that system here in Madagascar? Thế thì các ngài có quan tâm đến việc là hỗ trợ cho Madagascar thiết lập các cái khu kinh tế đặc biệt này không? Và có thể là bằng cách nào không ạ? Theo tôi nghĩ thì thứ nhất là chúng ta sẽ học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau để mà chúng ta tìm hiểu và lựa chọn những cái địa điểm mà Madagascar có thể phát triển được các khu kinh tế quan trọng đó. I think first we can exchange experience. We can learn from each other. Zavatra azo atao voalohany zany dia mifanakalo traikefa. And the first thing is that we try to find the right location. Dia hitady ny toerana anatanterahana an'izay isika. Và chúng tôi có thể giúp đỡ cho Madagascar là những kinh nghiệm để xây dựng các cái mô hình phát triển kinh tế đó, đặc biệt là những cái cơ chế chính sách để mà có thể khuyến khích thu hút đầu tư từ kinh nghiệm Việt Nam. I think what we can help is that we can share with you the model of such a special economic zone. And we also share with you the policies, the mechanism to attract investors to that zone. Azonay zaraina aminareo zany ny fomba nanaovana izany tany Vietnam, dia afaka torona ianareo koa ny fomba fampandrosoana ny orinasa afakaba zany eto Madagasikara, fampiasam-bola avy any vahiny, fampiasam-bola vahiny, ahoana ny fomba nampiasana nampiarina anazy ka nampahomby anazy tany Vietnam. Afaka zaraina ny traikefa. Anisan'ny fanatsarana ataonay zany dia manafohy ny fotoana ilain'ny olona mametraka ny antontan-taratasy rehetra anombohany miasa na nanao mi-entreprendre ao amin'ny firenenay. We can reduce tax. Ahenanay ny taxe zay alaina amin'ireo mpamatsy vola reo. We can support the construction of infrastructure. Dia zay afaka manampy am'zareo fanorenana ny toerana iasan zareo na azy zavatra ilainy, infrastructure ilainy zany. And we can support the labor force development. Zay ny gouvernement koa dia afaka manampy amin'ny mpiasa zany, mpiasa zay ilaina zany, mila mpiasa izy dia afaka manampy zay. Và cũng sẵn sàng để đầu tư bởi vì nó có môi trường thuận lợi. And the last thing is that when you already set up such a zone in Madagascar, Vietnamese investor may come to enjoy all the special policy and they will come here. Rehefa hita moa zany fa azo tenena amin'ny teny français favorable le toerana investissena eto Madagasikara, dia ho avy koa reo mpandraharaha vietnamiana mba hiasa aty Madagasikara, hanampy amin'ny Malagasy hampandroso ny économique. Cảm ơn các bạn về những cái câu hỏi ngày hôm nay. Thế và chúng tôi thì còn có 10 phút nữa là tiếp ông gặp ông thống đốc của bang rồi. Các bạn tất cả. I thank you so much for your interest in our talks, and actually we will have a next meeting in a very short time. So Dia misaotra anareo indrindra.